Faly miarahaba ny Madame Very indray ny madame ato amin'ny Fitia Boutique. Ny tenako moa zany de responsable voalohany ato amin'ny Fitia Boutique, de Madame Liva ny anarako. Ary mitonga eto amin'ny Fitia Boutique amin'izao fotoana izao client anankiray, Vero ny anarany. Anambarany mombamomba anazy izy teo aloha teo de tena feno panda be izy, ka de hitantara izy hoe ohatrany ahoana sy ahoana, Madame Vero, ny fomba nahatongavanao teto amin'ny Fitia Boutique, nanahoana sy nahoana ny tarihanao. Natongavako teto zany nahita tamin'ny télé de rehefa nahita tamin'ny télé zany de tapa-kevitra nakaty satria ny tarehako tena simba be. Nanao an'izao menaka rehetrarehetra vidiana daholo zao menaka ana zao, vao may simba be le tarehy. Misy panda, mivaramena, misy rida be. Zay miteny rehetrarehetra: "Ah, maninona ny tarehinao lasa bebe, lasa manina?" De nakaty aho de vao nanosotra an'le menaka, mividy menaka tato aho zany de nanosotra, de vao nanosotra herinandro fotsiny aho de efa nadio ohatr'izao ny tarehiko. Herinandro nampiasa an'le menaka ianao zany lasa ohatran'izao ny tarehinao? Herinandro nampiasa an'le menaka de nadio, de nisy somary mena be aloha le izy amin'ny voalohany zany manosotra anazy ianao, de miverina taty aho de zay miteny moa zany tato hoe: "Aa, ohatr'izao izy", de zao io hitanareo zao io. Tena hita mihitsy moa zany fa tena hoe tsara be ny tarehinao. Marihana moa zany fa ny Fitia Boutique de nateraka tena hoe hitsabo tanteraka an'ireny karazana panda ireny. Hitanao amin'izao tarehinay izao zay mikarakara izany tarehy izany ary hitanao ihany koa amin'izao fotoana izao ny témoignage ny Fitia Boutique hoe nisy panda be izy teo aloha teo, menamena be ny tarehiny, nisy rida be ny tarehiny, nefa tao anatin'ny fotoana fohy monja, ao anatin'ny herinandro monja, de efa hitany fa vokatra lehibe no hitany. Ary tena hoe faly ve ianao amin'izay fahatsaran'ny tarehinao zay? Ie, tena faly mihitsiny. Ny olona raha miteny anahy daholo hoe: "Fa inona no nataonao ny tarehinao io fa ohatran'ny tonga de lasa tsara tarehy be ianao, nisy fiovana be?" De jerevo amin'izany ange ny tarehiny e, efa manana zafikely izy kanefa ny tarehiny de tsy manambaka an'ireny 18 ans sy 20 ans ireny fa tena tanora be. Ka marihako eto fa ny produit amin'ny Fitia Boutique sady mampatanora, manalana rida, manala an'ireny tavitavy rehetrarehetra amin'ny tarehy ireny. De hitantsika koa zany zao Fitia Boutique efa miseho tarehy tanteraka aminao, madame Fitia Boutique, de hitanao amin'ireny ny porofo isan-karazany eto amin'ny Fitia Boutique, ary mbola hitondra anao be dia be dia be dia be zay ny témoignage zay eto amin'ny Fitia Boutique amin'izany hoe nahita vokatsoa zany, ka de manentana anao zay hitsidika amin'ny Fitia Boutique izany amin'ny fikarakarana momba ny tarehy zany, fa Fitia Boutique tsy mandoro tarehy fa amin'ny Fitia Boutique tonga de efficace be avy hatrany ny produit amin'ny Fitia Boutique. Ary zay rehetra tonga teto amin'ny Fitia Boutique de reny be dia be efa hitanao reny ny témoignage fa afa-po daholo daholo. Sa ahoana, madame? Ie, tena afa-po tokoa raha tonga ato, fa za fa nitety na aiza na aiza nanamboatra ny tarehiko io fa tsy nisy vokany, fa tato zao nisy tena nisy vetiny. Ie. Tena niova tanteraka. De mirary soa indrindra, madama, de tohizo hatrany hatrany ny produit fa tsy manolo-bato mafana anao zahay fa ny tena tsara hatrany hatrany ny tanjonay, de mitovy aminay rehetrarehetra ianao tonga eto amin'ny Fitia Boutique. De veloma indrindra, madame Velo. Ie, misaotra anareo.